Mbola faly tafadalana aminao hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao takariva ny alakamisy fahenina ny volana jona izao. Manasanao naraka ny vavao hatra amin'ny farany ny matoateny mbaovao antsika izy ny songadina azy ao anatin'izao alina izao aloha no ndeha hampafantarina vetivety tsy tanteraka indray tamin'ity androany ity ny fitokonana izay nokasain'ireo teo anivon'ny mpiasan'ny fanitseranana ho tanterahana. Ankoatran'izay dia hoentina tantatin'ity vaovao ity ihany koa moa mahakasika indrindra ny fanapaha-kevitra momba ny fanemorana ny daty ny fifidianana izay noraisin'ny governemanta ary ny fanehokevitra maro samihafa manoloana an'izay. Ary mbola ampafantarina tantatin'izao vaovao izay ihany koa ny akon'ny fitopovavahana ho an'ny firenena izay tanterahana tetsy Antsahamanitra niaraka tamin'ny hetsiky ny mpitondra fivavahana. Avy hatrany any isika dia iroso ao anatin'ny vaovao ara-politika. Taoriana ny fanapaha-kevitra laharana fahadimy izay noraisin'ny CES ary izay nanaiky indrindra ny fangatahan'ny FFM ny amin'ny anemorana ny daty mpifidianana dia ny marihan'ny ministry atitany fa anjaran'ny governemanta no mamaritra izany daty anakisahana ny fifidianana izany. Tamin'ity androany ity ary no namoaka ny fanapaha-kevin'ny momba ny fanemorana an'izay fifidianana izay ny governemanta. Vola ravoavy mitondra ny fanadihadiana ho antsika eo amin'ny sarin'ny Stefanina Razafomanjimby. Ahemitra ny zoma 3 Aogostra ho avy izao indray ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany araka ny fanapaha-kevitra izay nyraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny governemanta izay nitanterahana ny maraina teo araka nitatitra izay nataon'ny ministry ny atitany Florent Rakotoarsoa. Mikisaka iray volana avokoa noho izany ny daty mpifidianana hafa rehetra, fifidianana filoham-pirenena fiodinana faharoa solombavam-bahoaka ary ny fifidianana ben'ny tanàna izay efa nifaritan'ny senity sy ny firenena mikambana. Tapaka tamin'ny filakevin'ny governemanta tany ho an'ny maraina io zany a fa amin'ny fahatelo amby roapolo zoma ny volana aogosta indray zany a no anaovana ny premier tour zany na ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika amin'ity 4e repoblika ity. Dikan'izany a dia mikisaka iray volana dorodoro koa zany ny daty zay manaraka eo na ny daty izay farany azona mametraka ny candidature zany na ny filatsara kofidina amin'ny candidat député na ny datin'ny deuxième tour zany a dia mikisaka zay mataotsika hoe manao hoe effet domino e ary efa tia voalohany zany no voakitika dia voakitika dodoly mirehetra zany. Mbola tsy mifaritan'ny governemanta kosa ny daty anatanterahana fifidianana fiodinana faharoa sy ny daty anaovana ny solombavam-bahoaka. Mikasika kosa ny fametra-pelan'ireo kandida manana andraikitra ao anatin'ny fitondrana tetezamita dia laza ministry ny atitany Florent Rakotoarsoa fa 40 andro mialohan'ny datin'ny 3 Aogostra ny tokony ialana izy ireo. Raha 3 Aogostra zany ny fidianana voalohany dia ny lalàna zany ny fédéraux zany ao amin'ny teboka efatra mily folo zany a no milaza hoe 40 andro alohan'ny fifidianana zany a no mametra-pialana ireo tompony andraikitra voalaza ao amin'ny zany article 14 amin'ny feuille de route zany. Dia manisa zany tsika zany mbola tsy nanisa vo avy amin'ny conseil de gouvernement ao zao mbola tsy nijery karanty dia raha isaina zany manomboka ny 23 août ny emitra mandeha makaty zany ny 60 jours dia zay zany a ny daty 60e jour alohan'ny fifidianana izay ny daty farany azo mametraka fialana ao moa zany zay efa nametraka nametra-pialana dia mazava ho azy zany fa mahazo verina zany izy aloha fa ny daty farany dia 60 jours alohan'ny 23 octobre ao no mbola tsy nametra-pialana moa dia manohy ny asany izy fa dia mbola manana fotoana izy ametrahany fialana zany. Mijanona filoham-pirenena dia nekeny governemanta ny anakisahana iray volan'izany ary lasany zoma 3 Aogostra indray no hanatotosana fifidianana filoham-pirenena. Mihemitra iray volan'ny toraka izany ihany koa ny fifidianana hafa rehetra izay verina totosaina eto amin'ny firenena amin'ity taona 2020.